Ho amintsika mandrakariva anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny ankehitriny sy taloha ho avy ary avy amin'ny Fanahy fito izay eo anoloan'ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Amen. Velom-piderana Anao izay Ray ô noho ny amin'ity alahady voalohany amin'ny volana febroary ity. Mankasitraka Anao izay satria lehibe ny fitiavanao anay, indrindra ny famindram-ponao aminay satria nahatratra ny alahady voalohany amin'ity andro volana faharoa dia volana febroary 2022 ity izay. Dia aoka hiseho ny voninahitrao indray ny ataonay eto a, dia ho tsapanay indray fa mitana ny teninao tokoa Ianao Tompo ô amin'ny ataonao rehetra. Dia amin'ny anaranao Jesoa Kristy no anaovana izany vavaka izany a. Amen. Ity no alahady fahadimy manaraka ny Epifania, alahady 6 febroary 2022. Ny Genesisy toko faha-15, andininy faha-7 ka hatramin'ny faha-21 no anjara mofonaina ho antsika. Genesisy toko faha-15, andininy faha-7 ka hatramin'ny faha-21. Mbola hivavaka isika. Misaotra anao izay Ray ô fa tianao indray ny isan'ny teninao ao am-ponay. Dia ny teninao anie hanova ny fiainanay sady hampandeha anay amin'ny sitraponao hatrany. Dia amin'ny anaranao Jesoa Teny tonga nofo naovana izany vavaka izany. Amen. Ny Genesisy toko faha-15 andininy faha-7 ka hatramin'ny faha-21 no hovakiana amintsika. Somary ovaintsika kely ilay izy, ataontsika manomboka amin'ny andininy faha-6 marimarina kokoa. Andininy faha-6 ka hatramin'ny faha-21. Amin'ny anaran'i Jesoa. Nino an'i Jehovah izy, ka dia nisainy ho fahamarinana izany. Ary hoy izy taminy, Izao no Jehovah, izay nitondra anao nivoaka avy tany Oran'ny Kaldeana, mba homeko anao ity tany ity ho lovanao. Ary hoy izy, Jehovah Tompo ô, ahoana no ahafantarako fa handova ity aho? Ary hoy izy taminy, Itondray ombivavy kely efa 3 taona aho, sy osivavy efa 3 taona, sy ondrilahy efa 3 taona, ary domoina zana-boromalala. Dia nentiny teo aminy izany rehetra izany, ary nosasahany ireny, ka nampifandrifiany avy ny tapany, fa ny vorona tsy mba nosasahany. Ary nidina teo amin'ny fatin'ireo ny vorona mpihaza, fa nandroaka ireo ny fa nandroaka azy Abrahama, ary rehefa lekina ny masoandro, dia hitory Abrahama, ary indro haizina mahatsiravina indrindra no nahazo azy. Ary hoy tamin'i Abrahama, hoy izy, hoy Jehovah tamin'i Abrahama, Aoka ho fantatrao marina fa ho vahiny any amin'ny tany izay tsy avy ny taranakao, ary tsy azy ny taranakao, ary hanompo ny olona any. Ary hampahoriany 400 taona izy, ary izany firenena izany kosa, izay ho tompoiny, dia ho tsaraiko, ary rehefa afaka izany, dia hivoaka mitondra harem-behivavy izy. Nefa ieny kosa, fa ianao kosa, ho any amin'ny razanao amin'ny fiadanana, ho trantrantitra indrindra ianao vao hody mandry, fa raha mby amin'ny zafiafy, dia hiverina aty izy, fa tsy mbola tanteraka ny heloky ny Amorita. Ary rehefa maty ny masoandro, dia ka maizina, dia maizana ny andro, dia indro nisy fatana fandoroana voatsetroka sy fanilo mirehitra izay mandeha mamaky teo anelanelan'ireo zavatra voasasaka ireo. Ary tamin'izany andro izany Jehovah nanao fanekena tamin'i Abrahama ka nanao hoe, Ny taranakao aho efa nomeko ity tany ity, hatrany amin'ny onin'i Egypta ka hatrany amin'ny oniny lehibe, dia ny onin'i Eofrata, dia ny Kenita sy ny Kenizita sy ny Kadomita ary ny Hetita sy ny Perizita sy ny Refaita ary ny Amorita sy ny Kananita sy ny Girgasita ary ny Jebosita. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Matoky tokoa ny Tompo a, ka mihazona sy matanteraka ny teny fikasany. Eto, rehefa niteny Jehovah tamin'i Abrahama fa hanome taranaka ho azy izy ary hanome koa tany azony mandova azy. Eto dia nino ny tenin'i Jehovah Abrahama ka lazaina fa nisainy ho fahamarinana izany. Teny napetrak'Andriamanitra tamin'i Abrahama dia hoe, Tsy handova anao izany fa izay aterako ao ihany no handova anao. Tsy Ismaela na Eliezera no handova azy fa izay naterak'i Abrahama mihitsy. Dia nitondra azy nivoaka teo alatrano izy, teo amin'ilay, andininy fahadimy, dia nasiany jery ny lanitra izy sy ny isan'ny kintana, mahisa azy ve ianao? Ho tahaka izany ny taranakao. Dia mbola noteneninao teneniko koa hoe, ny taranakao aho, nomeko ity tany ity, dia ny tany nanomboka teo amin'ny onin'i Egypta ka hatrany amin'ny ony lehibe dia onin'i Eofrata. Izany no sitrak'Andriamanitra ho an'i Abrahama rehefa nanaiky ny teniny Abrahama. Ianao koa, rehefa manaiky ny tenin'Andriamanitra ka mankatò ny tenin'Andriamanitra, dia ho tanterahany aminao sy ny taranakao koa izany, ka ataony manana ambiampy sy manana anjara lova ao aminy ianao. Satria ny anjara lovantsika ange dia tsy izao hita maso izao mihitsy fa Jehovah mihitsy no anjara lova ho antsika. Koa mba hahatonga anao hahazo izany, aoka ianao hatoky ny tenin'ny Tompo ary hanatanteraka ny tenin'ny Tompo, satria ny Tompo rahateo mahay tanteraka ny teniny amiko sy aminao, ka aoka ianao koa hanatanteraka izany amin'ny fiainanao manontolo, dia hanao fanekena ho anao Izy, dia ny taranakao nomeny ity tany ity. Mampieritreritra ry havana ny zava-misy eto amin'ny tany sy firenentsika. Ohatran'ny tsy afaka monina amin'ny tanintsika isika Malagasy, sao dia ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra no tsy ampy. Raha tena mifandray amin'Andriamanitra tsara isika, dia ho tsapantsika ilay teny hoe, An'i Jehovah ny tany sy izay rehetra ao aminy sy ny mponina ao aminy, ary ataon'Andriamanitra tanteraka amintsika koa ny Salamo fahavalo manao hoe, F'efa nataony ambany kely noho Andriamanitra ny olona, ary efa nosatroiny voninahitra sy fiandranana, andininy fahadimy amin'ny Salamo fahavalo, ary efa nampanjakainy amin'ny asan'ny tanany Izy, zavatra rehetra dia efa nataony ho mbanin'ny tongony. Ataon'Andriamanitra marina sy amiko sy aminao izany, efa tsara ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, efa mifamato-piainana amin'Andriamanitra isika, dia miditra eo amintsika ny fahatanterahan'ny Tenin'Andriamanitra sy miseho amin'ny ataontsika rehetra ny fahatanterahan'ny Tenin'Andriamanitra. Dia eo amiko sy aminao anie izay mihaino izao mofon'aina izao izany ka tonga sy ianao hatoky fa mahay mihazona ny Teniny ny Tompo ary mahay manatanteraka ny Teniny ary hahatonga anao koa hahery hanao ny sitrapon'Andriamanitra satria mandalo izao fiainana izao sy ny filàny fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Tahanareo anie ny Tompo ka miaro anareo, mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo, manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana, matoky izay miantso anareo aho sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.